The Malagasy language. Fiteny Malagasy. Numbers. Iray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy, folo. Greetings and phrases. Manahoana, veloma, eny, tsia, azafady, misaotra anao, misaotra betsaka anao, azafady tompoko, ankavia, ankavanana. The parable of the prodigal son. Hoy Jesosy, nisy olona iray nanana zanaka mirahalahy, ary ola izandriny tamin'ny rainy. Raiko, omeo any anjara fananana tokony ho ahy, dia nozarainy tamin'izy mirahalahy ny fananany. Noho ny afaka andro vitsivitsy, dia nangonon'ilay zandriny ny fananany rehetra ka lasa nankany an-tany lavitra izy. Dia nandalo ny fananany tamin'ny fiainana feno fanaranam-po amin'ny ratsy tany. Ary rehefa lany avokoa ny fananany rehetra ka nisy mosary mafy tamin'izany faritra izany dia nanomboka ho sahirana izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompo-tany iray tamin'izany faritra izany, ary nirahany tany an-tsaha ny andro kisoa. Satry niamoky tena tamin'ny voankazo fihinan'ny kisoa, saingy tsy nisy nanome azy. Ary rehefa nody ny sainy dia hoy izy, indrisy, maro ny olona karamain'ny raiko manana sakafo be dia be, fa izaho kosa maty mosary eto. Iainga aho dia ody any amin'ny raiko ka hiteny aminy hoe, raiko, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho ka tsy mendrika atao hoe zanakao intsony, fa ataovy tahaka ny iray amin'ny olona karamainao. Dia niainga izy ka nankany amin'ny rainy. Fa raha mbola lavitra izy dia tazany rainy, ary onena azy izy ka niazakazaka dia namihina ny vozony sady nanoroka azy. Ary ola izanany taminy, raiko, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho ka tsy mendrika atao hoe zanakao intsony. Fa rainy kosa dia nilaza tamin'ny mpanompony hoe, alao aingana ny akanjo tsara indrindra ka ampiakanjoy azy. Asio peratra ny tanany ary kapa ny tongony. Ento aty ny zanakombona faka vonoy, ary aoka isika hisakafo sy hifaly. Fa ity zanako ity efa maty fa velona indray, ary efa very fa hita indray. Dia nanomboka niara-ny faly izy ireo. Fa tany an-tsaha ny zanany lahy matoa, ary nononody izy ka nanakaiky ny trano dia nandre zava-maneno sy dia. Dia niantso mpanompo iray izy ary nanontany azy izay anton'izany zavatra izany. Hoy ilay mpanompo taminy, tonga ny rahalahinao ka namono ny zanakombona fany rainao satria efa tafaverina soamantsara ato aminy izy. Dia tezitra izy ka tsy nety niditra, ary nivoaka rainy ka nampandroso azy. Fa namaly ny rainy izy hoe, indro izay ela izay aho no efa nanompo anao ka tsy mbola nandika ny didinao, na dia indray mandeha akory aza. Nefa izaho dia tsy mbola nomenao na dia zanakosy aza mba hifaliako amin'ny sakaizako. Fa raha vao tonga kosa io zanakao io, izay efa nandany ny fanananao tamin'ny vehivavy janga dia novononao azy ny zanakombona fa. Fa hoy rainy taminy, anaka, ianao dia eto amiko mandrakarivo, ary ianao avokoa izay rehetra ananako. Fa mety ny mifaly sy miravoravo satria ity rahalahinao ity efa maty fa velona indray, ary efa very fa hita indray.